Za manana source afahako milaza aminao fa tsy Ravatomanga no inona moa zany manohana ny manome vola an'i Siteny, tsy Ravatomanga. Tena manana source an'izany, nisy olona nantsoin'i Ravatomanga tany an-tranony hiezaka ny handresy lahatra an'i Siteny hoe hovidian-dry zareo fa tsy izany ilay izy. Ilay olona io niteny tamiko. Le votoatin'le direct zany an, de za nanainga ny rehetrarehetra teo hoe tokony hifidy daholo an, ary inona moa zany hifidy en masse an'i Siteny. Nazavako ihany ny antony an, satria Andry Rajoelina danger ny ivelan'i Andry Rajoelina eo. De be dia be ny miteny hoe ah ka Siteny zao, ah ka Siteny zao, zao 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 zao. De aleo mifanakalo hevitra mihitsy a, fa tsy miteniteny fotsiny ao hoe mba intelligent lesy elah, ah elah mba miseho an'izao sy zao sy zao, elah mba mankatsy mankaroa, misy opa, nisy nanopa reo, olona anaky-telo no inona moa zany no efa ni-bloquer-ko a, satria za miteny hoe inona le solution ary? Ah, de atomboko amin'ny Rinah, Rinah miteny hoe aza influencena ny olona hifidy Siteny sa nandray vola tany ndray Koto no heverina fa misaina ianao. Zay ny ny zavatra tenin'i Rinah. De aoka aloha hazava fa tsy mitovy mihitsy a ny niveau tsika ry Rinah. Hoe za zao ve d'andray vola de rehefa mandray vola de hifidy olona fahatany na hanohana olona fahatany. Tena lavitra be le de le le inona moa zany le le niveau e. Tena fankalavitra be. Aza influencena hifidy an'i Siteny. Ka raha ohatra tsy hifidy an'i Siteny ary nareo, inona zany vahaolanareo amin'izao fotoana izao? Ny lahatra ny 13 mai efa ray volana. Tsy tafiditra 13 mai a fa vao ary andalana ary a de poids lacrymogène. Raha insiste eo nareo, sahan'i Andry Rajoelina ny mitifitra vararaka. Andry Rajoelina olona nanongam-panjakana iny, efa fatin'ny kararana nandehanany teo a, niakarany teo, de tsy aleo iny raha tsy fatin'ny kararana. Zay le izy. Ka za niteny hoe le fifidianana toute façon ny vondrona iraisam-pirenena tsy mahita solution hafa fa tsy le fifidianana na de fantatra ara fa hisy angala-bato. De Siteny efa nanao fa propagande de manina raha mitambatra ny candidat rehetra rehetra de ma inona moa zany ny manohana Siteny. De ny ankabetsahana moa zany mpanohana an'i Ravalomanana. De nefa Ravalomanana tena ny olona any inona moa zany any am la côte tsisy mila an'i Ravalomanana tsony. Mafana fo nareo a, fanatique nareo fa tsy realiste. Tsy realiste nareo satria mieritreritra hoe zany Ravalomanana zany de mbola misy olona hifidy an'i Ravalomanana any am la côte, am setrasetra nataon'i Ravalomanana teo, am fitiavan-tena mihoa-pampana an'i Ravalomanana teo, am fibodoana tanin'olona, am fivoratana, inona moa zany fivarotana inona moa zany tany. De tsisy avy De alefako le izy a, de hoe tsy maintsy lany io Koto a, fa tena maro maro an'isa ne ny bado ee, ok. De. Hay tsy mety voatazona koa le. Eh, ka raha ohatra Tanalahy Siteny, raha ohatra ka inona moa hoe plan B, plan B iza moa i Siteny? Inona zany le solution? Zay nanontaniako teto, tsy fa raha zavatra tsy tiako amin'ny fiainana le manome tsiny sy manompa fotsiny fa tsy manome solution ka aleo debat eto hoe avoahy la solution, inona ary la solution amizao? Raha ohatra nareo ka tsy mila an'i Siteny nareo, raha milaza nareo fa mpamadika Siteny zao zao zao, inona le solution? Jean Luc miteny hoe tsy misy solution io de miato 5 taona ndray. Ka maninona raha ohatra ka inona moa eh ozy i Andry hoe Jodasy Siteny. Ah. Ka aloha Jodasy Siteny de inona zany proposition-n'i Andry? I Andry Techer? Petit Judas, inona ny hevitr'i Andry? Avoay, inona ny hevitry anao amizao? Sy tena ange hoy Ravatomanga e, ny ao ambadika an'io. Tsy inona moa zany. Za manana source à 99% fa ny volan'i Siteny tsy avy am Ravatomanga. Ny volan'i Siteny tsy avy à 99% fa raha ohatra nareo manana source hafa de alefaso am PT fa tsy sarinareo miteny an'ilay izy fa za manana source fa tsy volan'i Ravatomanga. Ah. De ka ny fantatrao anie Koto io olona hotohanantsika io dia iray ihany e. Ka raha iray ihany io zany de avoahy putain de merde ny hevitrao. Raha ohatra iray ihany i Andry Rajoelina sy Siteny avoahy putain de merde, inona solution nao ary? Avoahy. Avoahy. Ka raha ohatra dans le doute, raha sûr à 100% anao fa i Andry Rajoelina ny ambadik'i Siteny, de inona zany le atao? Farandratsy hevitra le tsy manome hevitra. Magnino candidat tsy mety mandeha amin'ny faritra e? De zay koa zavatra anankiray le eo amin'ny filaharam-peo Antananarivo ao, araky ny feo mandeha de hoe tsy navelany ry Ravalomanana sy ny sasany reo hidina faritra amandeha amin'ny faritra ny collectif de candidat, satria ny ao Antananarivo ao de fanamafisana orina fampielezan-kevitra ny iza moa i Ravalomanana izy ao fa tsy ho an'i Madagasikara ray manontolo. Zay koa zavatra mandeha élection isika vahoaka, il faut mpitondra mody anadio tanàna. Solution midina an-dalambe ozy Ralaimonga, midina an-dalambe de ho fatifaty, voasambotra, voatifitra, zay zany le solution Ralaimongo. De Jean Luc niteny hoe rehefa ohatr'izao izy rehefa tsy tianareo le candidat de ndana mifidy foana mi-voter contre lui. Ah. Tsisy vahaolana fa na hampiakatra dose ny grevy no ampiakarina fa ka tsy tana hoa io. Tsy tana io ry iza moa. Mahalako koa le commentaire tena na le commentaire tsy tanako. Na le commentaire tsy tanako. Tolona. Ka ahoana moa le tolona tokony atao zany e? Ahoana tokony tsisy afa-tsy ny tolona ihany. Décentralisation soi-disant, ce mec c'est Rajoel Empire. Ka i Andry Tesher, ka raha ohatra i Andry Rajoelina ihany i Siteny de inona ny vahaolana anao amin'izao situation zao? De le fifidianana efa tsy azontsika atao ny manakana an'le fifidianana, efa nilahatra anatin'ny 1 volana, anatin'ny 1 volana nilahatra teo. De hiditra 13 mai anao tsy firina, de inona? Ny solution de miady ho an'ny fanajanonana. Ah, ka miady ahoana ry i Odara? Radoniana Odara. Zavatra iray ihany Siteny sy Andry, porofo be tsisy patience Siteny matoa. Ny tsy nampisy patience an'i Siteny an, dia satria le ao Antananarivo le filaharan'ireo an, tsy avelan'ny zareo hiaraka eny amin'ny inona moa zany, eny amin'ny sisiny. Dia ampitson'izany an, mety ny mpandoa volan'i Siteny, ny tompon'ny volan'ny propagande Siteny no manery azy hanao an'io propagande io, fa le olona any Dilam-bato any mantsy an, fantatrareo ihany fa i tsy tia lalan'le hoe ah ka misy an'izao misy an'izao, fa ny azy hoe elah nangataka vola elah nanaovana propagande, de maninona elah tsy miditra any propagande? I Siteny angaha moa afaka mi-decider irery e, fa tsy maintsy ny matanjaka ihany no afaka mi-decider an'io. De samy peste sy choléra ein, manko izy roalahy io fa ein, de raha ohatra ka samy peste sy choléra. Manome vola olo jiaby hifidy. I Maya Shika. Raha ohatra samy peste sy choléra i Siteny sy Andry Rajoelina, de inona zany ny azo atao? Ka tsy aleo ny mifidy le moins pire? De Rina tsy fifidianana mandeha zany eo ah! Raha i Rina Rina mamy tsisy fifidianana mandeha zany ahoana kay akia ry Rina ny fomba atao? Mba tant mieux raha za koa anie mi-arranger anah koa nge le tsisy fifidianana mandeha e! Tena raha za manokana de zay mihitsy no faniriako hoe tokony tsy alefa mihitsy io fifidianana io satria efa vita daholo ny plan-n'i Andry Rajoelina hangalatra fa ahoana ny fomba hanajanonana anazy ry Rinah? Ahoana? Ka ahoana moa ny lazan'i iza moa Patsoraka Enjakibo tegna izy fa hoe plan B i Siteny? Ahoana? Ahoana ny lazanao an'izany? Fa za de inona moa niresaka tamin'ny. Niresaka tamin'ny Siteny aho io resaka samy Siteny omaly aho eo amin'ny 20 minitra teo nanazavany tsara an'ilay izy mba tonga na convaincu fa tsisy afa-tsy izy ny ny inona moa zany ny solution niantso anazy Siteny omaly zay nareo le za omaly ny na le hoe projet Siteny présidentiel hoa au Gina de Letchie de sositay be Siteny de niantso anahy de nanazava hoe maninona moa Koto izy manaratsiratsy lava isan'andro teo izy lery a fa ahoana ny solution de rehefa mifampiresaka zay a de teo aho zany a décidé hoy za teniko tamin'ny Siteny omaly hoe andraso aho rahampitso aho hanao vidéo a hikatsaka an'izay fifidianana Hamas zay satria tsisy solution hafa. D'ailleurs koa omaly hitantsika teny amin'ny 13 mai ny potehan'ny miaramila ny tsisy tafiditra 13 mai a, ny sasany samborin'ny miaramila. De fa io fifidianana io mandeha, fifidianana io lany i Andry tsy maintsy mbola misy grevy koa. Ka Jimmy Tolivita, lany Andry Rajoelina de mbola misy ny grevy. De inona zava-mitranga? Grevy lah de tifiriny. Ary pire koa, iza ary zao raha tsy amin'ny toerana légal fa inona moa zany gouvernement interim ary ny eo. Ka raha ohatra izy lany eo de manana légitimité izy hitifitra an'lah raha mbola migrevy eo lah. Zay le izy. Salama Miary. Ah karakôry. Ny solution dia miady ho an'ny fanajanonana fifidianana. Ty moa zany efa nanontaniako teo i Radoniaina. Dia ato a. Raha ta kandida 10 isa hanohana Siteny endrika fanentanana vaovao. Ka zay mihitsy, izay sy ny hevitr'i Sylvain zay hoe Sylvain Miasalahy hoe raha kandida anaky 10 no mitambatra manohana an'i Siteny satria Siteny no manao propagande amin'izao fotoana izao, mety possible koa raha ohatra hoe tohanany Ravalomanana nefany sarotra amin'ny côté ny hanaiky ny hiverenan'i Ravalomanana eo, zay nge le problème Ravalomanana, za tsy personnellement tsy manana olana amin'i Ravalomanana fa problème trop loatra le inona moa zany le ratra nahazo ny côté tamin'ny andro Ravalomanana de tena tsy mipasy intsony Ravalomanana e, ao Antananarivo Ravalomanana, Silvio Suisse Siteny. C'est la haute trahison. Ka i Andry a, i Andry a, omeo le, omeo le solution, amafiso ny tolona rangaha. Amafisina ahoana moa ry tolona i José a? Amafisina ahoana, ahoana le fanamafisana le tolona? Ka tsy efa mitolona ny olona, efa ray volana zao, fa tsy tafavoaka. Forceny foana io, forceny hatramin'ny farany fifidianana io. Fa i Koto rehefa mandeha fifidianana, Eo lany Andry tsy maintsy mbola misy grevy an, ok efa teo iny an, sitrany Siteny toy izay Andry Rajoelina, zay, sitrany Siteny toy izay Andry Rajoelina hozy Joachim ato, ny anah rehefa tsy Rajoelina sy Siteny fotsiny dia mety amiko, dia ahoana kay ry Soafenosoa, hoe rehefa tsy Andry Rajoelina sy Siteny dia ahoana, inona, dia ahoana ny fomba ataontsika? Raha tsy hoe, raha tsy hoe angambany hoe ny collectif de candidats manangana candidat hafa ankoatra an'i Siteny de mety possible, fa raha sitrapoko, raha sitrapoko za manokana aloha de iza moa i Tahina Razafinjoelina, iny a sady manam-pahaizana iny a no tia tanindrazana ary olo-marina. Anarako ny dossier momba an'iny a, fa olo marina iny. Fa saingy Tahina Razafinjoelina tsy fantatry ny retraretra eran'ny ambany ravikazo e. Sady tsy manam-bola anaovana an'izany. Fa Siteny zao nefa manam-bola retraretra de iny sûr hoe iny maha voadaka an'i Andry Rajoelina aloha. De raha ohatra ka rehefa avy eo no mangataka fifidianana vaovao a, zay ny meilleure solution raha amiko manokana. Hoe alaina aloha le pouvoir any tamin'i Andry Rajoelina, any Tanatsaka. De rehefa azo avy eo ifanarahana ao tsika 11 candidat contre ny Andry Rajoelina, de rehefa tafaly Andry Rajoelina de mi-organiser élection libre sady madio tsika. Zay ny hitako solution. Fa raha hoe tsy reveko Siteny de tsy hifidy nareo, raha vao tsy mifidy nareo a, de tonga de autoroute ho an'i Andry Rajoelina zany. De rehefa lany Andry Rajoelina ka mi-grève eo anao de tifiriny basy. Zay. Fa i Koto rehefa mandeha. E aza manantena ny Siteny ho lany zany hozy Mamy, Mamy Ain. Ka raha ohatra ka tsy manantena ny iza moa Siteny ho lany de ahoana zany ny atao? Ka tsy aleo mba manantena ny Siteny ho lany satria raha filazan'i Siteny amiko, tamiko omaly an, de tena manana fahatokisana izy an, handrava an'i Andry Rajoelina. Manana fahatokisana izy, misy méthode be dia be, misy zavatra be dia be noteneniny teo fa tsy teneniko anareo. De possible azony io. Ka le izy koa ta ahoana ny anarana masina ny ambanivolo etritrany. Zay manko anie problème ry tokony hiaina e. Ny problème an'i Siteny ange de le fampielezan-kevitra ny tena tsy misy hevitra mihitsy. E marina zany, Sezolo, Sezolo niteny hoe ny problème an'i Siteny zao izy tsisy hevitra mihitsy. De mitovy am'zany koa anie Andry Rajoelina e. Fa ny objectif aloha zao de ny handavoana an'i Andry Rajoelina. Ny tsy hiverenan'i Andry Rajoelina aloha. Fa raha ohatra ka tsy mifidy nareo, raha tsy mifidy an'i Siteny nareo a, de Andry Rajoelina no lany premier tour a, de vita. Alefanareo grevy de tifirin'i Andry Rajoelina. Tsy rarahan'i Andry Rajoelina ny hitifitra anareo, tena tsy rarahany. Olona efa namono olona iny tany amin'ny 2009. Ozy i Ely, Ely Menoa Zram, hoa manomeza ohatra solution ho an'ny olona mijaly. Ka i iza moa i Ely e, Ely, mbola tsy hiresaka olona mijaly aloha zao ny inona moa zany ny discussion. Ny olona amizao de ahoana ny azahoana ny fitondrana. Mbola zay aloha. Fa rehefa azo fitondrana miala amin'i Andry Rajoelina de zay vao afaka mieritreritra hoe ahoana ny fomba anaovana i solution elana amin'ny olona mijaly. De Lucas miteny hoe aleo lavitra Tahina Razafinjoelina. Bien sûr. Bien sûr. Fa Tahina Razafinjoelina tsy fantatry ny olona any Amboasary Atsimo. Tsy fantatry olona any Ambovondramanesy. Zay nge le izy e! I Siteny zao nefa fantatra ary malaza. Za aloha raha za aloha le candidat 10 a, marina manao ahoana ny Siteny fa ametrahana condition avec signature. Zay le solution tsy lavina zay a no hitako tsara indrindra. Tsy lavina Rakotomanana milaza hoe ny candidat 10 a manohana an'i Siteny a fa asiana condition. Manao signature. Zay zao ny meilleure solution. Tena zay ny meilleure solution i Tsilavina. Tsilavina Rakotomanga. De ozy Rina Mamy hoe mandeha manakorontana any amin'ny bureau de vote. Reny gendarme reny amizay fotoana zay lasa mivara raha azo atao moa ry Rinako ka tsy raha zavatra vita azo atao moa zay ka tsy vao maika tsara. Olona roa natolotry vazaha Siteny sy Rajoelina ka hiala am vazaha de hiditra am vazaha. Ahoana moa ny lazan'ny le tsisy anarana hoe frantsay nanolotra an'i Siteny? Satria za tsy manana source an'izay. Ny hitako tamin'ny gazety ara de misy an'le bandy inona moa zany en bloc de l'est, bandy homme d'affaires russe, rosiana angamba izy iny. No hoe miray tsikoako amin'ny Siteny. Zay ara ny henoko fa la hoe frantsay hoa no hanan'i Siteny an, tsy mbola tsy naheno an'izany aho. Stefana Davida, Za manana source afahako milaza aminao fa tsy Ravatomanga no no inona moa zany no. Manohana ny manome vola an'i Siteny, tsy Ravatomanga. Tena manana source an'izany. Nisy olona nantsoin'i Ravatomanga tany an-tranony hiezaka ny handresy lahatra an'i Siteny hoe hovidian-dry zareo fa tsy izany ilay izy. Ilay olona io niteny tamiko. Raha lavo Rajoelina dia haninona amin'izay? Ein Steve. Hoy Steve raha lavo Rajoelina dia dia haninona amin'izay? Amiko an, raha lavo Rajoelina eo vao afaka mi-organiser élection libre, madio. Pardon. Manakotana amin'ny bureau de vote. Tsy misy mafy ohatran'i Ratsiraka fa lavo ihany. Ie, idealiste be Ratefiarison a. I Antanirina Ratefiarison idealiste be oa tsisy mafy ohatran'i Ratsiraka io fa lavo ihany. Tsara. Zay koa mba faniriako koa raha za manokana. Raha za manokana ka tsy resy lahatra amin'ny Siteny ange za e. Tsy te lasana amin'ny Siteny hoe Siteny ve ny hitondra eo a. Tsy resy lahatra fa tsy manana choix. Tsy manana choix. Iny aloha no misy. Za ry zoky mahita hoe hisy tetezamita vaovao, hozy Miary. Raha ohatra ka misy tetezamita vaovao dia efa ohatran'ny solution anakiray zay, solution anakiray. Romy, aza mampiomehy Koto, pouf, tsy tsisy an'izany eh. Raha miteny Romy Sylvia fa hoe aza mampiomehy Koto a, fa i Alexis ihany no Kotozafy. Ka raha ohatra Alexis ihany no Kotozafy dia inona kay ny azo atao akia ry Romy? Inona akia ny azo atao? Tsy aleo mba mitady chance hoe sao de mba tsy Alexis ihany i iza moa ity Siteny Rakotozafy ity. Zay nge le izy e. Samy tsisy hevitra izany no tsy maintsy lany filoha. Hoy izy Faniry. Bon. Misy souci eto zareo anie ka i Andry Rajoelina e. Miombon-kevitra amin'ny Askiona, Askione, Rovijono miombon-kevitra amin'izay hoe hozy izy hoe misy souci eto anie ry zareo ka i Andry Rajoelina e. Marina mihitsy zay zany e. I Andry Rajoelina no olana eto. Zay ny Andry Rajoelina no olana eto. Marina zany. Ravalomanana solution izy mahalala hoe inona no tena priorité iadiana ny fahantrana. Siteny tsy mety amin'ny côtière aleony miantoka Ravalo. Fy Razafiarisoa, hozy ianao hoe Ravalomanana no solution. Efa teo ingahy Ravalomanana e. Inona nataon'i Ravalomanana? Nomen'i Ravalomanana ny Dynatec, ni-exploiter ny cobalt tsika. Misy pipeline avy aty Moramanga makany jusqu'à Toamasina, raofiny daholo izay vato rehetrarehetra azony. Amin'izao fotoanan'ny informatique izao, io cobalt io dia zavatra ilaina tena lafo dia lafo dia lafo. Inona ny azon'i Madagasikara amin'io cobalt io ry iza moa Fy Razafiarisoa? Ravalomanana no sonia nanomezany an'io. Zany ve Ravalomanana manao solution? Raha io cobalt io fotsiny an, efa nanakarena efa mitovy amin'ny Kenya angamba Madagascar amin'izao fotoana izao raha io cobalt io fotsiny. Nefa Ravalomanana bazary an-dRavalomanana io. Ankoatran'izany, nomen'i Ravalomanana an'ny vazaha no mitantana ny port an'i Madagasikara. Raha tomobile na 100 euros vidina aty alefa any Madagascar, 3000 euros no mamoaka an'iny any Tamatave amin'izao fotoana izao, 3000 euros. Firy ny olona tsy mahafantatra ny hoe misy taxe fois 100 na fois 1000 ny taxe alain'ny ao Tamatave amin'izao fotoana izao ary tsy azo discuter-nao. Dia ny olona rehetra mahafantatra hoe firy ny tomobilan'olona ao Tamatave ao ataon'olona lavanty satria tsy voalohany ny taxe douanière. Satria ny olona aty andafy zatra ny hoe rehefa mividy zavatra na 1100 ianao an, dia ny taxe alaina amin'iny dia mety 20% na 30% ny taxe alaina amin'iny. Fa Madagasikara raha mividy zavatra 1100 ianao dia ny taxe alaina amin'iny 2000%. Ka zay ve ry iza moa le Fy Razafiarison no Razafiarisoa no manana solution? Zay ve le solution Ravalomanana? Tamin'ny andro Ravalomanana nisy an'izany détaxation anatin'ny 2 taona. Détaxation. Inona ny dikany détaxation? Miditra daholo ny entana fa tsisy taxe douanière. Aiza firenena eran-tany? No se permettre tsy haka taxe douanière nefa fantatra tsika fa tsisy fidiran-dreo am bolam fanjakana mitsy, any angaha misy hoe parking ohatrany aty, any angaha misy impot am poubelle, any angaha misy impot taxe am zao sy zao ohatrany aty andafy, any tsisy afa tsy ny impot dia ny source douanière no fidiram-bolam-panjakana. Tamin'ny andro Ravalomanana anatin'ny 2 taona tsisy taxe satria inona? Et moi, et moi, et moi, afahan'i Ravalomanana mampiditra ny engin retraretra. Nampidiriny ny engin anamboarany lalana, ny entreprise Ravalomanana Alma. Zany ve le olona mahay mitondra ry Fy Razafiarisoa? Ankoatran'ireo be dia be manohana Ravalomanana ao. Zany ve le olona mahay mitondra? Zany ve le olona solution Madagascar? On se permettre, firy milliards ny manque gagner ny Madagascar tamin'ny detaxation nataon-dRavalomanana? Ravalomanana koa nivarotra tamin'ny inona moa zany entreprise DO tany a 3 millions d'hectares namidin-dRavalomanana. Zany le olona tavandrainareo. Zay nge le izy nge tsy hoentina fotsiny hoe ah tsy reveko sy teny satria côtier, Ravalomanana avy any aminay Analavory, Ravalomanana any Merikasina, Ravalomanana any Betafo. Nareo ao afovoan-tany no tia an-dRavalomanana satria juste tiana fotsiny fa tsy eritreretina hoe inona le zavatra nataon-dRavalomanana teo. 3 millions d'hectares namidin-dRavalomanana amin'ny entreprise DO. Ny entan-dRavalomanana rehetrretra na Magro, Tiko a tsisy nandoa taxe. Miditra an'io port Toamasina io, tsisy mandoa taxe. De maty daholo daholo ny concurrent rehetra zay hanao denrée alimentaire de potika daholo an-dRavalomanana. Ary zay mbola miseho milay mbola miziriziry de reny trois frères reny gadrany trois frères. Gadran-dRavalomanana. Potehan-dRavalomanana daholo ny économie hatrany ambanivohitra. Zay Ravalomanana teo. Bon, lasa ny andro koto ok. Gasy tsy manana base, tsy aresin-dRajoelina mihitsy. Ka zay mihitsy no anentanana ry Jaonasy Betal. Anentanana hoe hitany ny olona mba hifidy ny Siteny mba aresen'ny Andry Rajoelina. Fifidianana ihany ny solution fa ny olana sao de hisy mpitandro filaminana hitsikilo ny vato latsaky ny olona. Marina kosa tenen'ny Sofaniry zay hoe nanana vato latsako ara mety hitsikilovin-drahalahy hoe iza. Tay be, mafy mahazo antsika amin'ity Andry Rajoelina ty. Tena mafy a. Ka misy moyen hafa le Siteny e. Ajao aloha ny hevitra hoe Siteny. Inona le moyen hafa ry Ulrich? Ulrich, Ulrich Tahiritsoa. Inona le moyen hafa? E, Ratsiraka tsy nanaiky an'io exploitation Dynatec io. De ahoana raha ny azo reste fa tsy mitombona no mitsena raha mandeha ny fifidianana? Zay, zay tenen'ny ory na petoky na petoky. Zay ny olana. Hoe rehefa mandeha ny fifidianana de hoe misosika zao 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 lany Andry Rajoelina. De zay fitoriana ataonareo rehetra de hoe azo raisina fa tsy mitombona hozy ny HCC. Zay. Tsy hitanao ve ireo vahoaka midina an-dalambe ireo hozy fenitra ranona. Hitako ireo vahoaka midina an-dalambe ireo fa tsy hitako inona ny inona moa zany ny résultat. Nataonao sora-baventy ara le teny hoe tsy hitanao ve ireo vahoaka midina an-dalambe ireo hozy fenitra ranona. Ka inona ny résultat? Hitako zareo ireo, hitako isan'andro zareo ireo midina eo. Za tsy d'accord amin'ny Siteny, aleonay le ray le candidat C numéro 5. Ka numéro 5 zany vao nazavaiko teo. Inareo entina amin'ny resaka fanavakavahana io, rehefa mpivoatany ianao de rehefa amin'ny ina moa zany arivony mamo ianao, Tsoromandidy ianao a, ina moa zany Amborompotsy ianao na Ambohitra biby ianao de Ravalomanana. Nefa tsy eritreretinareo hoe inona ny inona moa zany ny herisetra nataon-dRavalomanana teo, inona ny dégâts nataon-dRavalomanana teo. Fa de entina am'izay ihany, ary ny tsy tiavan'ny zalany Siteny io a, de izy côtier. Zay zavatra zay zavatra tsy miala amin'ny gasy mihitsy zay, tsy miala amin'ny gasy. Za olona, raha za manokana, za olona pragmatique, za tsy miandany amin'iza na amin'iza fa hoe ahoana ny solution, de zay.